Ity le vava tsy ambina sy fandrangitana ity. Indraindray mantsy ohatran'ny hoe miainga foana any amin'ny resaka fanoherana ny fandrangitana fa indraindray koa misy tsy de mahay miaina loatra ireo le lieutenant any amin'ny fitondrana ry. Allô? Efa natsipitsika zany hoe ah, mandat telo, dimy, folo, mbola mety foana. Miarahaba tompoko. Allô, miarahaba tompoko, miarahaba anao Monsieur Razafinarivo Ismaël, miarahaba ny technicien miaraka aminao koa, miarahaba ny mpihaino ny tenako Mister isaky ny avonjy. Ho azo ankasitrahana anie ny fiadanana. Tena iriko izao fotoana izao ary araraotiko ny fotoana kely izay ataoko hoe itenenako amin'izao fotoana izao aho efa nomaniko ihany tary amina radio anankiray rahavavy ny maraina teo. Mialohan'ny resako aloha dia mangataka ny fahamoram-ponao Andriamatoa Ismaël raha afaka mivahiny tenako rahampitso eo anivon'ny radio anareo. Efa tafaresaka ihany ny tenako tamin'ny Andriamatoa Albert fa misy olana kely izy satria nametraka fepetra ny tenako. Mety tsy ho teneniko eto fa mety hampitako mivantana eto izany izay zavatra izay. Ho an'ny tanindrazana, ho an'ny firenena. Ho voninahitry ny avo indrindra ary raha sitraka indrindra. Izay aloha. Misy raharaha manahirana ny firenena lalovana, lalovantsika amin'izao fotoana izao. Ny olana sosialy io iaraha-miaina. Misy lafin-javatra maro samihafa, politika, iarahantsika mahita sy iarahantsika miaina ihany koa anatiny, indrindra indrindra amin'ny fitantanana, amin'ny fomba fitantanana sy ny samihafa. Tsy resaka ny pitsopitsony aho, tsy ampy ny fotoana fa Ny nambarako tamin'ny maraina moa ny hoe faha 21 volana teo ny fankalazana ny journée mondiale ny resaka momba ny fandriampahalemana, andro iraisam-pirenena ho an'ny fandriampahalemana. Indramiko izay teny izay fa avy amin'ny hevitra ara-panahy kokoa ny hoe ho tonga amin'ity firenena ity anie ny filaminana. ary hihazona amin'ny tana-mahery ny avo indrindra amin'ity firenena ity. Efa nambarako io tamin'ny fanehoan-kevitra samihafa. Inona no tiako haviana? Mitady vahaolana isika mianakavy ny amin'ny hoe Madagasikara afaka, Madagasikara mahaleo tena, Madagasikara iainan'ny foko 18 mihoatra, satria misy mihoatra ny fokontsika, ny Kea, ny Zafimaniry, ny ny Zafimbazaha sy ny foko hafa koa. Ireo Malagasy ambara rehetra ireo dia tokony hiaina ataoko hoe am-piadanana amin'ity firenena ity. Izany hoe hanana zo feno hisitraka izay rehetra mety tokony hositrahany ny amin'ny harena samihafa amin'ity firenena ity. Mitombo, mitovy tsy misy tombo sy aza. Izay raisina eto anivon-tany dia raisina amin'ny faritra samy hafa, hatrany amin'ny lavitra andriana ka hatrany amin'izay tena ravinkazo samy hafa. Izany ny nofinofy, izany ny eritreritra, izany no mba rariantsika mianakavy. Raha tsara sitrapo tsika, raha toa tsika ka terem-panahy mandeha amin-kitsim-po, amim-pitiavana, tsy misy fihatsaram-belatsihy, dia tahaka an'izany no tokony ho ataontsika. Izany no tokony handrandrain'ny betsaka. Ankehitriny, fantatsika ny zavatra mitranga hoe inona mety ho fisehony, inona mety ho mety ho fiantraikany. Iza mahita tombontsoa? Tonga dia ho eo mihitsy aho. Apetrako tsara aloha ny hoe hery lehibe mifanandrina avy amin'ny firenena avy any ivelany no ambadika ny lamosy mihetsiketsika na ny eo anivon'ny fitondrana na ny aty anivon'ny fanoherana. Apetrako tsara. Tonga avy eo ko mivantambantana satria sao tsy vitako na vitsy fantatro izay hiseho. Hoe tafiditra radio ve aho. Ny hery tandrefana sy ny hery tatsinanana ary ampahan'ny hery avaratra izao tontolo izao. Tena miditra amin'ny resaka géopolitique ny olana. Voahelingelina ireo amin'ny zavatra samihafa. Ny efa nitondra hatramin'izay sy nihinana hatramin'izay mahita fahasahiranana. Ny te ho avy mahita fahasahiranana voahelingelina. Dia za moa izany nametraky ny hoe accord malgacho-malgache na hoe aiky malagasy samy malagasy, fifanekena amintsika samy malagasy ny mamaha ny olana io. Apetrako tsara izay zavatra izay. Raha tsy hifanaraka isika fa handeha amin'izao lalana izao izao firenena izao na hoe hanova fotsiny maimaika isika, miverina any io sary io. Dia rehefa avy eo sarotra, misy sarisary tiako atao mazava tsara amina fotoana mazava hoe ahoana mety ho fiafaran'ity zavatra ity satria kisarisary io, azo vakiana tahaky ny tableau œuvre d'art anankiray, azo vakiana tsara hoe mankaiza ity dia ho aiza ity. Ka ny tiako ampita anatin'izany dia hoe inona ny vahaolana? Korontana ve? Fifandonana ve? Famotehan-javatra ve? Fanganana manao ahoana re? Na hoe fizingizinana manao ahoana koa hoe rehefa izay aloha no mitondra dia izay tianay atao io. Dia apetrako tsara anie ny vahaolana, tsy misolo tena afa-tsy ny Malagasy aho. 30 tapitrisa mahery ny tenako, tsy manana antoko politika, tsy mieritreritra hiditra amin'ny antokon'iza na iza. Fa kosa anisan'ny marary ny amin'ny fahavoazan'i Madagasikara, ny fahantran'ny olona, tena hoe amin'ny farahidiny mihitsy, latsa-dranomaso ny amin'ny fahantran'ny Malagasy manerana Madagasikara, amin'ny faritra izay aleha rehetra, amin'ny toerana samy hafa. Hoe mba olombelona ihany reto, miaina ao ambonin'ny harena be, nefa maninona no tahaka an'izao? Ka dia atsipiko ny hafatra, voatazona avokoa ny acteurs politiques na ny hery velona politika rehetra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao amin'ny olana mahazo antsika io. Mitsangana ny tena ary afaka mijoro vavolombelona fa tsy hoe tongatonga ho azy amin'izao firenena izao. Dia ampitako fa soa lava loatra ny hoe hihazona amin'ny tana-mahery ny Avenida. Efa nampitako io hafatra io hoe misy tanan'ny Avenida mihazona ny hery iraisam-pirenena raha ny eto Madagasikara manokana. Fa isika sisa nandrasana hifanaraka, hifanaiky. Ka takatritsika ve izany hevitra izany fa manao tari-dositra, manao ataoko hoe mody mody tsy mandre ny rehetrarehetra. Fa dia ampitako ny hafatra miandry antsika ny amin'ny famahana ny olona Madagasikara, na tiantsika ny hifanatrika na tsy tiantsika ny hifanatrika, na mankarary fontsika ny tantara na mankarary fontsika ny politika. Voadidy tsika hifanatrika ary handinika ny amin'ny hoe ahoana no hanaovana Madagasikara. Ary azo atao ny mamaha ny olona Madagasikara io ary mahafantatra ny hery samihafa tsika. Matoa miteny eto ny amin'ny hoe ny tsindry iraisam-pirenena, ny fomba fiasa sy ny heriny. Matoa io tsangan-javatra io famaranako azy manerana izao tontolo izao. Na horohorontany na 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 rivodoza na tsunami izay resahanao hava-tiany ny ainga io. Nizingiziniko izany teny izany. Efa voatazona ny iraisam-pirenena tompoko, efa voatazona fa tsika sisa no andrasana. Heveriko fa zava-dehibe izay an. Napetrako teo Andriamatoa Ismaël, raha sitrakao ny ahafahako miakatra rahampitso afaka mba miady hevitra kely fa heveriko fa tena ao amin'ny firenena fa tsy hoe finiavana ny hisehoseho zavatra. Afaka miresaka zava-betsaka isika fa nadikadina raha ilaina. Misaotra sahady Andriamatoa Ismaël Rafinarivo, misaotra ny tenany koa, miala tsiny ho amin'izao firenena izao fiadanana raha sitraky ny avenitra aoka ny mazava fomba mazava. Misaotra tompoko. Ia, misaotra betsaka. Ny rahampitso moa tsika tsy manana fandaharana an. Asa, efa efa voalamina ao amin'ny namana Ralibera ve izay sa, eny e, lasa aloha fa hitantsika eo ny, ndao ary, arahaba tompoko. Allô? Allô? Tonga dia tonga dia miteny fa efa tafiditra. Miarahaba antsika rehetra e. Novako ilay izy tsy nataoko hoe miarahaba antsika olona tsara intsony fa nataoko hoe miarahaba antsika tanin'ny fihavanana isika mpihavana rehetra.